Dimy taona ny raha-dalana sy nikozako zanany moteranao Samsol Beoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Samsol manolotra anao ny Logité. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Logité. Techno, expect more. Niveau d'habits en boîte Bravo. Mora talakarain. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faly tafona amintsika reto tompoko lasy tompoko vavy anio alatsinainy fa 20 ny volana janoary taona 2024 faly ihany koa manolotra ny araba ho antsika rehetra ary mbola faly izay manasa anao naraka ny voatra amin'ny farany lotembo avy hatrany ndao ratsika natsikafo ny rolo olona ny tsy fitezany fitantanany ady amin'ny covid-19 ny rara doublon ny favakisa ny fonja amin'ny farafangana ary ny fanafarana fitaopedina tsy ara-dalàna izay samy nanana vomera ho an'ny fanadidiny tsirairay avy. Manao antsova amin'ireo mpiara-ombinantoka sy mpiara-miasa amin'ny gouvernemanta malagasy ho amin'ny famatsiana ny tetikasa flash epile manana teti-bola 5 faingo $7 entina iadina ny kere any atsimo. 320 tamin'ireo trangana coronavirus vaovao miisa 300 tamin'ny herinandro lasa iny dia avy eto Analamanga avokoa. Enina ireo namony ainy. Anaraka fifanina ara-miaramila any Manjakandriana ao anatina enina herinandro ireo mpiofana polisy kominaly sy mpamonjy 50 ho Antananarivo renivohitra. Ampambo avao izay ho arahantsika ireny andaontsika ry hiditra avy hatrany ao anatin'ireo vaovao songadina. Raha mahakasika ny fitantanan-draharaha-mpanjakana no mboantsika ny fiarahana nao tatitra mahakasika ireo fanadihadiana efatra nosokafany antemerandolona ireo vomera efatra natsangana tamin'ny volana Novambra lasa teo. Ireo olona narekitra izany no nanao tatitra androany. Fanadihadiana mahakasika ny fitantanam-bola nandritry ny coronavirus, mahakasika ny rara doublon ho an'ny fifidianana filoham-pirenena farany, mahakasika ny fampidirana tsokosoko fitaopedina teto amin'ny firenena ary ny raharaha famonoana gadra tany farafangana. Ary ao tanatin'ity fanadihadiana entin'ny feno ajarianina sy doda ara-jaronjato ity nandindiny mahakasika izany. Androany 12 Janoary natokan'ireo olona anaovany tatitra tamin'ny fanadihadiana mahakasika ireo rara efatra everina famampiayay ato amin'ny tany sy ny firenena. Tamin'ny 30 Novambra no lany fa atsangana ireo vaomera isana ny fanadihadiana. Vaomera voalohany ny tatitra ny misana ny fanadihadiana mahakasika ny fitantanam-bola nandritra ny fameana ara-pahasalamana. Vola mitentina 770 faingo 770 tapitrisa $, no eritreretiny fitondrana ho azo avy amin'ireo mpamatsy vola tao anatin'izany. Tsy mazava nefa ny fomba nampiasana ireo vola azo na dia nisy iza ny fanambarana fa nisy ny fifidianana fitaovana ara-pahasalamana, fifidianana ambulance ary hitataratra ny tsy fitovian'ny fitsinjarana ireo fanampiana manera ny faritra 2020. Nanamarika ny fanadihadiana ny tsy fahasahin'ireo tompona ndraiky mpanjakana isantsokajiny niatrika ny fanadihadiana taoriny ny fampandrenesana ny vaomera azy ireo. Ny nilazana ny amatoa minisy ny toekarena sy ny fitantanam-bola tao anatiny ilay taratasy nalefany ho an'ny soloany ny vaomera fanadihadiana tamin'ny fa 7 volana Desambra taona 2022 nilazana fa tsy mahafantatra velively ny mahakasika ny fitantanana ara-bola momba ny covid-19 ny tena sy ny departemanta ny andreketana. Io hitatsika io ny taratasy nalefany. Nefa dia ao anatin'ny tranotrara nahitatsika io rapport provisoire numéro 3 io dia mahagaga sy mahatalanjona tokoa zany tokony andraiky tambony mahakasika ny fitantanam-bola mpanjakana eto anivon'ny firenena malagasy sa hiteny sa hilaza fa tsy mahafantatra ny
mahakasika an'io anjaratsika vahoaka anjaratsika vahoaka iaho mieritreritry minisa rehetra voakasika ity Covid-19 ty na mivantana na hankolaka ny chef de région gouverneur zany eny anivon'ny faritra roa zay tena niena tamin'io Covid-19 io dia Antananarivo faritra Nalamave zany sy faritra Tsinanana dia tsy misy sahy niatrika ny fanadiadiana. Tolorana sorana itona kosa nefa nde matoa maty nisy ny fahasalamam-bahoaka teo aloha izay nanome asina ity an'mpanjakana ity eny Antenimieradolo zany tamin'ny namaliany Ankitsiko ny fiantsona narefa taminy ka nahafahany vomiera ny fanadiadiana nanao ny asany. Ny minisitry ny fahasalamana teo aloha no anamaly ny antony voamera ny fanadiadiana mahakasika ny fitantanam-bola ho an'ny coronavirus. Voamera faharoa nanao tatitra androany misana ny raharam-pifidianana mahakasika indrindra ireo fiverimberenana anarana tao anatin'ny lisy mpifidianana taorian'ny fiodinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Araka ny tatitry ny sony ny 20 febroary 726 ny doublon ary mahery ny rahetsy sy iray tapitrisan'ny olom-pirenena mitovy lalana karapanondro tao anatin'ny lisy mpifidianana nampiasaina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa. Sy mitsanidina ny fahampiainan'ny vahoaka malagasy vokatry ny fandrombahana fahefana tamin'ny alalan'ny fifidianana tsy tomombana fenosoka sy alabato hold-up électoral na tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana tsotra fotsiny amin'izao ny tsy fahafahampon'ny olom-pirenena tamin'ny fifidianana no nitarika fandraisana fahefana amin'ny alalan'ny hery tsy manaja ny tenerana sy ny demokrasia. Ny fampiasana laharaka ara-panondro ny verimberina natao avy amin'ny kara-panondro sandoka zay fahitatsika teo. Telo isan-jato fotsiny no nahitana izany tao ny fanadiadiana OIF sy ny saseny ary ny fiarahamon'olom-pirenena nanao fanadiadiana ka tsy misy fiantraikany amin'ny vokam-pifidianana izany oery zareo. Raha ny vokatra amin'ny fitsiriana nataon'ny seni izay niteraka savorovory tamin'ny taona 2020 teo dia ny nahitana ny fiverimberena ny laharana kara-panondro mahatraka roetsy ray tapitrisa ao anatin'ny mpifidy mahery ny 10 tapitrisa dia mandiso tanteraka ilay telo isan-jato voalaza tamin'ny audit natao. Tsy misy fitsiriana statistika na matematika manamarina fa mifanakaiky ny telo isan-jato sy ny 10 isan-jato ilazana fa tsy manova vokam-pifidianana ny fisiany fiverimberena laharana kara-panondro ao anatin'ny sy mpifidianana. Mivoatra ny fomba fangalaram-bato eto Madagasikara ho ity voamera ity ary tondroina ho mpanakorotana eto amin'ny firenena izay mikasa hikarakara fifidianana ka ampiasa io lisitra io. Voamera fahatelo nanao tatitra ny avy amin'ny sampana misana ny raharaha fampidirana fitaovam-piadiana antsokosoko teto amin'ny tany sy ny firenena tamin'ny taona 2012. Ny filoha teo aloha Ratsiraka Didier no namaky mpantsilana ity resaka ity tamin'ny fahitalavitra ny volana Desambra 2012. Nivoaka tamin'ny fanadihadiana nataon'ny voamera ary fa tena nisy tokoa io raharaha io. Tamin'ny 7 Janoary 2012 taorian'ny fianianana nataony amin'ny mahafiloam-pirenena voafidy azy ho filohan'ny Repoblika vaovao Andriamatoa Rajoelina Andry Nirina
dia fiara sy fiara mifolo vy vaovao no nentin'ireo andeha an-tafika na ny voninahitra ny lanonana ary tamin'ny kabary nataony tamin'izany no nanaova ny fanambarana mezimezina mikasika ny fampitaovana ny foloalinda malagasy ka nilazany fa hovatsintsika fitaovana mendrika sy manaraka ny toetrandro ny foloalinda ny antsika asa fa tsy kabary ary ho hitantsika eto sahady androany andalo eto amintsika eto ny santionany amin'ireo fiara manara-penitra tsy laitranybara tsy matahodalana afaka miakatra tendrombohatra voamarina tamin'ny alalan'ny fanadiadiana fa nisy tokoa ny fitaovam-piadiana mahery vaika nampidirina teto amin'ny tanin'ny republikan'ny Madagasikara izay tsy nanaraka ny tambazotra ofisialy sy ny lalàna velona mifehy ny fitaovam-piadiana etsankilana dia tsy afaka nanapirofo ny fisiana antontan-taratasy ara-dalàna manamarina ny fiavian'ireo fitaovam-piadian'ireo sy ny fomba nampidirana azy ary ny fomba nividianana azy ny tompony andraikitra samihafa izay nanaovana fanadiadiana nilaza ny ho samby gaga sy talanjo ny manamboninahitra ambony rehetra tao amin'ny tafika ny zandary ary polisy rehefa nahita ireo fitaovam-piadiana narantiranty teny Mahamasina ny 20 Janoary 2024. Mipetraka ny fanontaniana mahakasika ny loharam-bola ahafahan'ny filoha ankehitriny namatsy ireo fitaovana ireo ny folo alina ary voamarina fa talohan'ny nandraisan'ny fahefana no efa tonga teto Madagasikara ireo fitaovana ireo. Vao mera fa efatra farana nanao tatitra ny misana ny fitifirana gadra tany farafangana tsy mahafantatra ny zon'ny voafonja ve ireo olona nanao tivitra vararaka ho ny voamera na halavona voafonja misa 320 no tsy hita-popoka ary 720 no tavaverina ao amin'ny fonja ity raharaha ity. Tao anatin'ny fanadiadiana zany dia zavatra efatra lehibe no voasitona sy isaniana anisantsika sy tondrana izao fanazavana izao. Voalohany dia ny tsy fahafantaran'ny tompony andraikitra na dia kely akory aza fa mananjoany na dia voafonja aza. Ny faharoa dia ny tsapanay sy hitan'ny fanadiadiana ny tsy fahaizana mandray andraikitra sy ny fifaniliana andraikitra tamin'ny tezava-transiao satria dia ny korotana tanteraka ny fanarahana ny toromarika ny menireo ny eritreretina hoe hitondra ny fampipalemana tamin'izany sy nametrahana ny andraikitra amin'ny famerenana ndray ny voafonjy ireny. Ny fahatelo dia fampiasana fitaovam-piadiana tafahoatra na hoe usage excessif d'arme. Zay rehefa nydiniana dia ohatrany tao tsy matianina tsy professionnel akory ny tamin'ny filaminana ny eritreretina amirana anatanteraka ny ilana. Ary ny fahaefatra dia efa tena tsy isotsony ny fonja eto amintsika. Mangataka fanadiadiana tsy mitanila mahakasika ireo raha rehetra ireo ny voamera nitsangana eto amin'ny antemoniran-doholona. Manameloka ny tsy firarahin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ny antso natao tamin'ny fanaovana fanadiadiana izy ireo ary mangataka ny ampiarana ny lalàna mifandraika amin'izany. Nalefa eny anivon'ny ministeran'ny fitsarana ity tatitra ity vao nalefa tao amin'ny filohan'ny antemoniran-doholona ary izao nampahafantarana ny vahoaka izao. Nisokatra ho an'ny rehetra moa ity tatitra ity androany teto amin'ny antemoniran-doholona. Eny amin'ny antemoniran-doholona trany no marian'ny filohany nandritra ny fananganan-tsaina farany natrehany teny ivon'ity androm-panjakana ity ireo teboka nanamarika ny fitaom-pitondrany anisan'izany raharaha fikasany filoham-pirenena anafoana ny sena tamin'ny taona 2024 tsy totosa noho ny tolona natao tapitra amin'ny herinandro ity ny fepitoam-piasan'ny rivo rakoto vao sy ireo olona notariany ny raharosoa mpiasany ty androm-panjakana ity izy nandritra ny findraisam-pitenena ny androany ary nanafatra ny tokony anondrotana ny asiny antemoniran-doholona. Feno ajariana sy doda rajarin-jato hatrany no mitondra ho antsika izay.
Tsy tokony ny fandrodanana ho irivorakody vao no ataon'ny fitondrana ankehitriny fa tokony ny fananganana no imasona. Tsy adion'ny filohan'ny anteminaran-doolona ny nampatsiahy ny fikasan'ny fitondrana andrava ity androm-panjakana ity tamin'ny taona 2012. Tamin'ny taona 2025 ny orona ny anteminaran-doolona 80 taona taty aorina ny baribary ny fikasan'ny filoha vao nandray fahefana anafoana azy. Raha ohatra samorovorony safotofotony resaka politika anomboka tamin'ny 2024 2024 dia vita taratra satria dia tonga teo ambaravarana teo ny olona anao barofo teto amin'ity anteminaran-doolona ity dia mijoro tsika mijoro zahay satria tsy rarina zany misy nitsokan-darana nefa olona tompona andraikitra ambony teo amin'ny fiarovana an'ity anteminaran-doolona ity nitsitra zay naleha safidy moa zany a za tsy hitsaran'izany akory fa zany zava-misy vao nanomboka 2024 dia tsy niteny akory filoham-pirenena hoe ho asorina ny sénateur fa hoe ravana ny anteminaran-doolona tsika menakavy ane zany e betsaka no na dia tsara tare daholo ary tsika jerehako rehefa miditra marainy tohatra ny tsy natoro namako reto olona reto miady sainy reto olona namako reto ary tadidiko tsara ny fitsikitsikitsika menakavy rehefa nitsangana teo aminao zany jadona tia natao zany tsika be nandresy itsika tehaka tsika teto mpiafanareo zana tsy tehaka ho an'ny ara-kotovao zany a ohatsy mpanao gazety makamaka 19 fa nitehaka tsika satria tafajoro janona amin'ny toerany lay androm-panjakana marepublika amin'ny republika. Tokony tsy isy eto amin'ny firenena hoy ny filohan'ny anteminaran-doolona ny fandravanana fanonganana androm-panjakana satria andrin'ny firenena. 900 mahery ny piasan'ny anteminaran-doolona fianakaviana 900 izany no saika very asa noho ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena. Tokony anamafisana ny asan'ny anteminaran-doolona aza no imasona hoy izy. Ny fananganan-tsain'androany no anfarany natrian'ny filohan'ny anteminaran-doolona Rivorakody vao sy ny Bureau Tariny amin'ny 20 janoary izao ny fifamindram-pahefana eo aminy sy ny Bureau vaovao ahitana ireo loholona izay saika mpiarady amin'ny fitondrana avokoa. Ny rarisoa ireo mpiara-miasa amin'ny Rivorakody vao androany. Nareo tompoko, sotra nareo ny lolona amin'ny anaran'ny tenako izay mahazo micro a, sotra amin'izay fiaraha-miasa rehetrarehetra. Androany izay nanaovana an'ity fananganan-tsaina ity anisany a dia mba ahafahantsika rehetrarehetra fampijery ratsy ohatra fahendrentsika malagasy enganeny ratsy ary ny teninao tsy ho tafiditra eto amin'ity firenentsika ity tsy ho tafiditra eto amin'ity anteminaran-doolontsika ity zay mieritreritra ny anao ratsy dia ao zanahary ambololoha ao azany loha sa mangina no jereny ka ho samy tain'Andriamanitra nisy rehetrarehetra manao mbarakaly zay tompoko tsaratsara nareo tahindranahary jiaby. Mifameno ireo mpiasa sy ny loholona ho iatrany izy ka tsy azo sarahana ary diso fevitra izay mieritreritra fa azo sarahana ireo. Nankasitrahany ireo mpiasa eto amin'ny anteminaran-doolona ny finiavan'ny Bureau maharitra ny ato amin'ny fitazonana ity androm-panjakana ity. Fifandraisana iraisam-pirenena hipetraka afaka fotoana fohy ny fitondran'i Joe Biden any États-Unis. Everindreo mpay fandraisana iraisam-pirenena fa anamora kokoa ny fandraisana Madagasikara amin'ny États-Unis io fitondrana vaovao io. Antony malefadefaka kokoa ny fitondrana demokraty izay misy an'ity filoham-pirenena vaovao ity no le teo aloha. Anjara ny fanjakana malagasy araka izany ny manatsara sy mitazona ireo tombotsoa azo tamin'ny fitondran'i Donald Trump teo aloha izay mety ho afaka tanterahana soamatsara sy tohizana amin'izao fotoana izao. Enara Barsosi kasambola manana. Malefadefaka kokoa eo amin'ny fampandehanana ny raharaha rehetra eo amin'ny firenena ny fitondrana demokraty izay misy an'i Joe Biden filoham-pirenena Amerikanina amin'izao fotoana. Mifanohitra amin'izany kosa ny fitondrana republikanina izay misy an'i Donald Trump filoha teo aloha tsy mitady afa-tsy ny tombotsoany manokana hoy Radanoara mpahay fifandraisana iraisam-pirenena tafaresaka taminay androany. Raha niova zao ny mpitondra any États-Unis io moa zany dia efa mazava be ny azy. Ny demokraty misy an'ny Joe Biden zany dia malefadefaka kokoa eo amin'ny fandehan'ny raharaha rehetra. Zany hoe raha misy tanjona dia vilivily izy aloha, zay vao tonga any amin'ny but. Fa ny
reto républicaine reto tonga dia itsiny ohatra teo izany ohatra mazava mihitsy tamin'ny ny matoa izy ty Donald Trump reny tonga dia mandefa bomba mandatsaka bomba any Syrie 2 fois tsy nisy mandany firenena mikambana dia zay moa lefa tenenina foana hoe zavatra roa sur le plan international dia intérêt sy rapport de force mitorona autour eo amin'ny zavatra io ny resaka relation international raha fa tsy amin'ny intérêt iny dia na ianao korotany ny firenenao na vononin-dralahy mihitsy le mpitondra. Heverina fa vao maika namora kokoa ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny États-Unis araka izany ity fitondran'ny Joe Biden ity. Tsy nahitana olana nefa na izany aza ny fifandraisana tamin'ny filoha teo aloha satria isan'ireo firenena tsy dia nanana olana tamin'ny firy isika teto Madagasikara. Mbola afaka atao tsara kosa ny manatsara sy manamafy ary mampitombo ireo tombotsoa manokana amin'izao fiovan'ny fitondrana vaovao izao hoy hatrany ny mpahay fifandraisana iraisan'ny pirenena. Ny azy misy continuité ny service sy ny état indrindritsika zany ohatrany tsy dia nanana problème loatra dia tsy taity izy ny AGOA tsika zao mbola mandeha amin'ny AGOA na dia teo ary Trump zay le izy fanjarantsika koa zany manao ny diplomatie zay hitazomana zany tombotsoa zany na akana tombotsoa. Hitanao zao teo Donald Trump mbola teo fitondrana nefa nanampy be dia be ny Amerikanina na tamin'ny faraparany teo nanampy be dia be ny Amerikanina amin'ireny misy zavatra miseto Madagasikara dia misy amin'ny environnement dia misy amin'ny resaka social dia manao be dia be izy tamin'ny santé izy teo aloha teo tena nanao fa azy anankiroa mihitsy ny Amerikanina ary teo aloha teo dia hoe ny Amerikanina no manome aide be dia be indrindra amin'ny Madagasikara. Zay resaka hoe tovy ihany ny tombotsoa arovana ny azo moa zany izy mbola mandefa an'ilay hoe corps de la paix reny ao anatiny daholo. Ny 20 janoary izao no handray ny fahefana amin'ny mahafiloha-pirenena Amerikanina vaovao azy Joe Biden. Ho tanterina amintsika eto amin'ny fampalam-baovao ihany ny akon'izay amin'ny fotoana io. Inona koa mitondra antsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena any États-Unis marimarina kokoa no mafisina ny fitandrona filaminana amina toerana maro any an-toerana roa andro melony andraisan'ny filoha Joe Biden ny fitantanana any États-Unis indrindra fa any amin'ny Capitole izay nitrangana herisetra sy fanafenana nataon'ireo mpomba ny filoha teo aloha Donald Trump izany toy ny tany miady mihitsy amin'ny fijery États-Unis araotana ty fanadidiny ty makasika izany. Washington, capitale fédérale des États-Unis. Toy izao ny any Washington amin'izao fotoana. Fembotana filaminana ny tanàna. Nahetsika avokoa ireo polisy garde nasionaly ao amin'ny distrikan Colombia, indrindra fa ireo mpiambina manokana ny Capitole. Toy ny tany miady mihitsy ny fijery azy. Tontony aloha ny fijery zava-misy eto amin'ny distrikan Colombia amin'izao fotoana. Voafeny zava-drehetra fa vonona trano izay rehefa misy zava-mitranga. Efa nandray anjara tamina opération maromaro fa tsy mbola nisy tahaka ty hatr'izay. Niatrika amin'ny fihetsiketsehana tamin'ny Baltimore fa ity no mbola goavana hatreto. Miaramila maro be toy izao ary indrindra eto amin'ny renivohitra États-Unis mihitsy. Sy nieritreritry nahita toy izao de l'attaque du 6 janvier mitazona basy mahery vaika mihitsy amin'izao fotoana ireo polisy ny Capitole izay voakina mafy tamin'ny fanafina niatra taminy ny 9 janoary lasa teo. Manampy azy ireo ka manome toky an'ireo mponina manodidina ireo miaramila marobe. Tonga manamafy fitandrona filaminana hatramin'ireo service secret izay miandraikitra ny fiambenana amin'ny filoham-pirenena Amerikanina. Tena mampalahelo. Tokony efa tamin'ny herinandro lasa iny nisy toy izao. Mbola misy tero anay ireny zava-nitranga ireny hatramin'izao. Mizarazara tanteraka ny hevitra. Ny fotoana hitako mpitandro filaminana be dia be toy izao dia ny andro 1 septambra 2024 fa valo avy tany ivelany nafika tamin'izay. Ankehitriny eto États-Unis indray no betsaka miaramila noho ny any Afghanistan fa hitendry mitoraka ity dia Amerikanina ny manafika anay. Plus de militaires américains autour du voadidina miaramila Amerikanina ny Capitole. Toerana maro ihany koa no ambenana mafy ary no mafisina fitandrona filaminana amin'izao andro vitsy. Melona ny raisan'ny Joe Biden ny fahefana mahafiloha Amerikanina azy zao. Manomboka etsika dia anaraka kosa ireo vaovao hafa ao anatin'ny Actu. Vaovao ara-tsosialy amola vola tetika asa hitondrana vahaolana maharitra any atsimo. Ireo mpikambana nivon'ny gouvernemanta malagasy iarahana amin'ireo mpiara-bonatoka maro samihafa. Vola mitetina dia $7.7 no efa nomaniny amin'izany. Isan'ny voalohany indrindra amin'izany ny fanavotana an'ireo ankizy misy 3 hetsy mahery latsaka ny 5 taona izay tena anjadiny tsy fanjary-tsakafo lalina amin'izao fotoana any atsimo. Toraka izany koa ireo mampinono sy mitondra voka
manodidina ny 7 sy 4 alina eo ianara-basoa ka sambola mana vola mitentina 570 tapitrisa dolara no entina mahana ny olany kere any Atsimonosy amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny tetikasa antsoina hoe flash appeal. Avy roeny ny olana sedraindreo ponina any atsimo ireo ankehitriny. Zazalazaky ny 5 taona manodidina ny 3 hetsy, vehivavy bevoka sy mbola mampinono miisa 777 sy 4 alina eo no ianjadiny tsy fahampitsakafo lalina ankehitriny any atsimo ka mila fanavotana faran'izay aingana. Ny long terme dia le hoe ahoana ny ampisan'izay sécurité nutritionnelle, sécurité alimentaire apetraka ny hoe ahoana ny ahafahan'ny vahoaka miaina sady mandroso any amin'ny faritra atsimo. Izay ilay voalaza amin'ny filoham-pirenena hoe sorontsika tanteraka, ho foantsika tanteraka ny kere tsy vita anatin'ny iray andro, nefa izany fa misy ambaratonga na asa mila tanterahana isaky ny secteur izany ary tafiditra anatin'izany ny fambolena, fiompiana, ny rano, ny resaka sosialy, ny resaka fampianarana, ny resaka fotodrafitrasa, ny lalana sy ny sisa sy ny sisa. Andan'izay ny ahitana izay efa sedraindreo ponina any atsimo manampitrotraka izany ihany koa ny krizy teraky ny valanaretina COVID-19. Miasarotra ho azy ireo hatrany araka izany ny miaina any amin'iny faritriny. Ny mbola fitohizany ahitany vokatry ny toetry ny andro amin'izao fotoana ihany koa dia mbola mataraiky ny fanombohana amin'ny fambolena. Vinavinainana amin'ny volana May sy Jona 2024 any araka izany vao isy ny voalohan'ny-bokatra. Isan'izany ny distrika any Amboasary Atsimo sy Bekily izay mila vahaolana maika amin'izao fotoana izao. Distrika enina no ianjadiny krizy tahaka izany ankoatr'ireo. Raha ny tombatombana zany, raha zao mpandeha zao fatarahan'ny filatsahan'ny orana mety molofaharetan'ilay famainan'ny tany dia ny amin'ny volana février sy avril lanoany dia mbola mety mafimafy izy io zany satria raha zao ny zavatra hitantsika dia tsy hiakatra zany vokatra any na isy ezaka be taontsika satria fa tara ihany ilay taom-pambolena. Noho izany zany dia aleontsika dieny zao dia mbola tsy tara zany dia manetsika amin'ny fiarah-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka mba hahafahantsika miatrika avy hatrany miantisipe zany hoe dia zao zany dia efa mieritreritsika hoe inona tokony atao. Raha tahiny moa ka miatsara ny toetrandro izay irahantsika dia arabasoa arabatsara zay fa tsy maintsy miantisipe zanytsika amin'ny hoe fitantanana andraram-pirenena dia mila an'izay anticipation zay. Fa ho hitantsika eo zany ny fanatanterahana zay fa tsy maintsy vita anatin'ny fotoana fohy mahakasika an'izay ary efa nambaran'ny filoha repoblika hoe ny fahatongavan'ny rano naharitra ny atsimo dia lahara-pahamehana farany izay lahara-pahamehana ho an'izao fitondram-panjakana zao. Ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta no hiarana tanteraka ity tetikasa flash appeal ity miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka toy ny firenena mikambana sy ny maro hafa. Tanjona ny hanafoana tanteraka ny tsy fanjari-tsakafo any atsimo. Vao makasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 kosa ho an'ny herinandro lasa iny, enina no lavon'ny coronavirus. Misy 300 ny tranga vaovao izay tsy karitra ho ny antombo. Raha oharina tamin'ny herinandro lasa 20 kosa andanin'izay ny fitambaran'ireo olona sitrana soamatsara. Indra tenantsika ny vaovao ofisialy maneho fivoaran'ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara. Miaraka miary Sorojravaka sy Dolphe Rakotoniaina. Avy any amin'ny faritra Matsiatra Ambony, ny efatra amin'ireo nodomandry lavon'ny coronavirus tamin'ny herinandro iny. Teto Analamanga sy tany aloatra Mangoro kosa ny roa hafa ambiny, izany hoe mitotaly 4 ny namony ainy noho ny valanaretina. Tsy karitra fa nanatombo ny isan'ny tranga vaovao ka lasa tafiakatra 300 zany raha toa ka miisa 470 sy 200 nandritra ny herinandro ny 2 janoary. Tahak'izao ary ny fitsinjarana isa-paritra izay tranga vaovao izay nanomboka ny 7 hatramin'ny 15 janoary. Nahitana tranga vaovao betsaka tamin'ity Analamanga 320. Manaraka azy eo i Matsiatra Ambony ahitana tranga vaovao miisa 130. 70 ny any Vatovavy Fitovonany, 40 ny Aoboeny, 12 ny tranga vaovao ana coronavirus any Anosy, 12 ny any Atsimandrefana, 7 ny ao Vakinakaratra ary 8 ny any Analanjorovo.
Samy nahitana tranga vaovao misa 3 avy ny any Menabe sy ny faritry Diana, roa ny ao aloatra Mangoro. Nahitana tranga vaovao iray avy kosa ny faritra Moronmanisy Orombe ary tranga iray hafa avy any ivelany tafiditra eto Madagasikara. Andanin'izay 12 ny fitambaran'ireo olona sitrana soamantsara nandritry ny herinandro ny 9 janoary iny. Misa 7 sy 400 kosa ireo mbola manaraka fitsaboana sy arahamaso akaiky ny fahasalamana ary mahery ny 520 ny fitiliana natao. Eo amin'izay ady amin'ny valinaretina Covid-19 izay hatrany ny isa 410 ireo olona tonga nanao fizahana ara-pahasalamana teny amin'ny CTC Andohatapenaka nanomboka ny sabotsy lasa teo fotoana izay sokafany indray. Salanisa nivoaka ny alohany tamin'ny 12 taondro androany. Ireo nahitana soratra aretina ny tonga nanao fizahana teny an-toerana. Miandry 27 ora ireo nanao fitiliana vao mahazo ny valin'ny fizahana. Mbola ny CTC Andohatapenaka aina treto no manao fitiliana amin'ny coronavirus. Tsy azon'ireo orinasa atao nefa ny mandefa piasa amin'ny andiany hoe ny an-toerana misy ny lamina manokana napetraka makasika izany. Raha araka ity fanadihadiana arahana amin'ny feno Hajariana sy Doda Rajarinjato ity. Nanomboka ny sabotsy teo no nandray olona ny fitoerana fanaovana fitiliana ety amin'ny village voa Andohatapenaka. 13 nisan'ny olona tonga nanao fizahana ny sabotsy raha 13 ny alahady. Ho an'ny androany kosa 7 ny olona tonga talohany tamin'ny 12 ratoandro. Ireo ahitana soratra retina no tonga manao fizahana ety. 17 ora farafatarany no ivalian'ny fitiliana ka misy ny lamina manokana napetraka amin'ny fomba ahafantarana izany. Vokatrio tsy aty amin'ny village voara no tonga fa eny amin'ny ery amin'ny Befelatany ery amin'ny TVSSER any no tonga ka zareo no miantso sy manao le tracing contact raha positif le olona. Zareo ihany koa no miantso raha negatif ilay olona natao fitiliana. Dia apetraka amintsika rehetra izay nanao fitiliana ary. Fa rehefa avy manao fitiliana ety amin'ny village voara dia mijanona ao atokantrano miandry valiny. Aza alaim-panahy mandehandeha satria ny olona iahina ho voan'ny coronavirus no tonga manao fitiliana ety. Ka raha natao fitiliana ianao dia mievera tena hoe sao dia mitondra tsimokaretina mandra-pivaliny dia aza mivoaka ny tokantrano aloha. Ary rehefa tonga ny valiny milaza fa negatif dia aza mifaly avanja fotsiny fa tohizo ny fepetra sakana rehetra mba tsy azahoana ilay tsimokaretina. Araka ny fanazavan'ny dokotera Manitra Rakotoarivony hatrany ety amin'ny village voara ihany hatreto no ahafana mandray ireo olona hanao fitiliana. Tsy ny rehetra nefa no afaka mandeha manao izany ety. Misy ihany koa ny toromarika fandaminana sy fandrindrana ny fidirana ety amin'ny fitoerana fanaovan'ny fitiliana tsy maintsy napetraka. Ho an'ireo ilay orinasa manana olona andeha ataoko hoe misy olona iray positif atao amin'ny orinasa anankiray dia tsy ny mpiasa rehetra ao anatin'ny orinasa akory no entina makaty amin'ny village voara fa ny ekipa ety Analamanga no manao le hoe tracing contact no manantona ilay orinasa manao an'ilay fifampiresahana sy ny fanadihadiana rehetra fa tsy hoe ilay mpiara-miasa rehetra no entina ety amin'ny village voara. Tahaka izany koa ny fianakaviana. Misy ankonana ray manontolo alefa mpitsabo maky ety amin'ny village voara. Tsy tahaka izay fomba fiasa tompoko. Fa ny anankiray ao amin'ilay ankonana misy fisehoana aretina izay no aiahina nitondra ilay tsimokaretina avy any ivelany niditra atao tokantrano no anaovana fitiliana dia miandry ny valiny iny. Raha positif dia atao fitiliana avokoa indray ny ao tokantrano. Raha negatif dia efa isorana an'Andriamanitra fa ho tohizana indray zany ny fiarovany tsirairay avy. CSB de Misa Valo ihany koa no afaka mandray ireo olona ahitana soratra aretina. Azon'ireo dokotera atao ny manome fanafody azy ireo. Anjaran'ireo dokotera kosa no mandefa ireo olona eny amin'ny CTC Andohatapenaka raha misy ny tranga mampiayay. Vaovao Velanivy ny fiadidina Antananarivo fiara-miasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ministera folo Alonda amin'ny alalan'ny état-major-ny Tafika no nazona fa hiatrika fifanana fototra ara-miaramila ireo mpiofana polisy communaly sy mpamonjy vono mandidina 50 eo. Vita sonia fiara-miasa teo amin'ny Rotonta ary nomboka tsoela fifanana. Tato vaovao mirina tsara ny misy Razafinjato. Mpiofana polisy communaly sy mpamonjy vono misy 50 no anaraka fifanana fototra ara-miaramila any Manjakandrino anatin'ny 4 herinandro.
vokatra ny fiara-miasa eo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny etamajoro ny Tafiky izay nankatao ministère ny Foloanday zany. Ka ny recrutement efa heritaona latsaka zay no natomboka. Nisy ny épreuve physique, nisy koa reo examen maromaro zay natao. Ka ny tena mendrika no votage nareo 500 reo fa amanjato ny olona mikasa ho na police municipale na ho sapeur pompier. Nozavainy général Benay Varvelo Jean-Claude lehibe ny etamajoro ny Tafiky fa tsy fifanara-miaramila no arahan'izy ireo fa ny fototra ara-miaramila ihany. Isy ako ny sy tanjona hotratrarina amin'izany. Ny apahany ara-miaramila zany na hoe formation commune de base no ménage any Manjakandriana. Ary raha ny tena izy zany 12 volana mako izy rehefa tena miaramila manao. Fa ity kosa zany dia ray volana sy tapany zany hoe enina herinandro. Zany hoe zany misy formation ataon'zareo ikambanana amresaka fampianarana fototra azy. Fa misy kosa zany miaramila tsy raisan'zareo fa hatramin'ny herinandro ihany no tokony menage. Zaka vele sady zaka reo vita test daholo reo sady vita test reo vita visite médicale. Fampianarana kosa zany taranja fototra miaramila zay ame endrika araky ny teny Andriamatombo be ny tanàna to ny toetra ny voalohany indrindra rehefa eny akanjo izy ary ampisehoana aminy koa ny moralité hoe manao zany hoe police municipale zany manao zany hoe sapeur pompier. Ny antony dia zao ireo nge niara-iasa amin'ny Foloalinday eny ankanja. Rehefa mba mitovitovy zany le base dia tsy sarotra mifanometanana eny ankanja. Zay ny tena tanjona misy ty. Notanterahany herinandro lasa teo ny fanaovan-tsony teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny etamajoro ny Tafiky ary nomboka tsoela amin'ny fifanao andro mpiofana ho police communale sy mpamonjy vona misy 10 ireo. Ho an'ny Tomasina Kostsika misy 330 reo olona nanorina fototra fitrasa tsy ara-dalàna ka nampanatsoana tany amin'ny commune Ambonivohitra Tomasina. Tafiditra tao anatin'izany ny tsy fanaran-dalàna ho an'ny fanorenana trano ambony lakan-drano na amin'ny lalana fivezivezen'ny olona. Misy kosa ankilan'izay fifana naharitra 5 andro nentina indrindra andrindrana fanomezana fahazoan-dalana anorina. Naka ny vaovao ny namana Remy Prudence any Tomasina mitatitra izany kosa miaro Sorojo Ravaka sy Dolphe Farakotiniana. Trano tsy manana taratasy fahazoan-dalana iorina sy onenana nefa miorina amin'ny lalana fivezivezen'ny olona efa antonany maro. Isan'ny trangana tsy fanarahan-dalàna hita ao an-tampon-tanànan'ny Tomasina ankehitriny. Maro ireo fototra fitrasa tsy manaraka ny drafitry ny tanàna. Ao anatin'izany ohatra ny fanorena trano ambony lakan-drano ka manetsina ny tatatra ary mahatonga ny tanàna ho lasa dibo-drano rehefa vanim-potoana fahavaratra sy fotoana ny rivo-toza. Ny fanamboarana lakan-drano dia niezana natao na dia hoe tsy tena velona tanteraka zany lakan-drano rehetra eto anatin'ny tampon-tanàna Tamatavy fa kosa tena miasa ny ekipanay avy amin'ny Voaria manadio an'ireny lakan-drano zay miteraka rano be rehefa misy andro ratsy. Ny matondra ny rano be ohatra raha sendra misy oran'andro zany dia miakatra ny rano dia tsy fanajana ny plan d'urbanisme. Sahirana dia sahirana ny pompier rehefa mamono afo any anaty trano rehetrarehetra satria misy any amin'ny 100 metra no fampitotoizana ny tuyau lany andro anatin'ny fanoizana tuyau ny mpiasan'ny pompier taraiky ny intervention satria tsy tafitra ny pompier. Mariana fa miisa 330 ireo olona nandorona fototra fitrasa tsy ara-dalàna ka nampanatsoana tany amin'ny commune Ambonivohitra Tomasina. Misy kosa ny fiofanana maharitra 5 andro anamafisana ny fahaiza-manao ireo mpiasa avy amin'ny sampandrarahana ny fandrindrana tanàna ao Tomasina. Natsoana ireo olona ireo tsy fanasaziana akory fa fampatsahivana hoe ny trano matoa miorina dia tokony hisy taratasy mazava ny fahazahoany fanorenana ireny ka régularisation ireny zany no ataonay namena feim-potoana zareo ahafahany manomana ny taratasy. Direction d'aménagement ny commune urbaine manampy anareo amin'ny famahana olana fa raha toa kosa ka hoe trano tena ambony kanalina miala tsiny miala fondro fa tsy ahazo autorisation mihitsy zany raha mbola zany no tantaneto. Tanjona ny andrindrana ny fanomezana fahazoan-dalana anorina sy onenana ary kendrena ifanindran-dalana amin'izay ny fanatsarana sy fandaminana endrika ny tanàna ao amin'ny commune Ambonivohitra Tomasina. Misaotranao trany manjoy ny logité dia manasanao anaraka azy hatramin'ny farany tapany fahatelo eo amin'ny pejim-baovao sosialy mbola ambanin'ny ohatra eo am-bary-pandefesana ny avon'ny rano eny amin'ny ranonkopa eny Anosizato amin'izao fotoana. Miamena koa araka izany fitadiavan'ny reto mpanasa lamba sy manana antom-pivelomana manodidina ny toerana iny.
ho an'ireo mpanasalamba manokana izao dia tena nisy fiatraikany lehibe ho azy ireo ny faharitana io reny rano io satria sady miamaloto no manalavitra ny toeram-piasany mahazatra isan'andro izy ireo. Eny Rabarsosy Anjara Kotondraina no fanadidiana tena toerana nanina sary kosa akasambola mana. Mitondra faisana ireo mponina manodidina ny renirano Ikopa eny Anosizato izay mampiasa izany amin'izao fotoana. Miaritra trano ny renirano efa ambany aotra eo amin'ny mari-pandrefesana ny havon-drano amin'izao fotoana izao. Andavanandro anefa manodidina ny 7.20 no miakatra ny havon'izany ary mahatratra hatrany amin'ny 5.20 aza rehefa ampy tsara ny rotsakorana hoy ny mponina izay tafaresaka taminay teny an-toerana. Tsy lasa tsy misy mihitsy zany le rano e, tsy misy mihitsy fa hatrany amin'ny faran'le kilomètre zany no tsisy tsony mihitsy fa rehefa vao miakatra izy zany a dia mahatratrany amin'ny 23, 24, 25 any zany rehefa tena miakatra fa zao zany tsy misy mihitsy le rano, tena maina tanteraka mahitsy. 0 ary ambany 0 ary le rano amin'izao fotoana izao tena tsisy rano intsony mihitsy. Isan'ireo tena misedra fahasahiranana indrindra amin'ny faritrany ity renirano ity ireo mivelona amin'ny fanasana lamba. Miamiena ny olona mampanasa lamba raha misa 9 izany teo aloha, ankehitriny misa 3 sisa noho ny aloton'ny rano noho ny faritrany ka mahatonga ny olona makany amin'ny mpanasa lamba eny amin'ny bassin na toerana fanasana lamba hafa. Lasa voatery mifanalavitra amin'ny toeram-piasany mahazatra ihany koa izy ireo na ireo mponina manasa ny lamba ny eny amin'ny renirano aza. Velona amin'io mihitsy izay aloha toko izany dia anisany misy fiatraikany any satria le tompon-damba indraindray hoe maloto le rano dia sady ritra dia lasa any amin'ny paopy daholo ny olona maka nefa indraindray le any amin'ny paopy koa na bassin mantsy mandoa vola dia ohatran'ny tsy hita leo le alefa aty le lamba tsy mandoa vola nefa any amin'ny bassin madio ny rano nefa vidiany vola dia misy fiatraikany any. Raha teo hoe nisy maromaro eo ohatra hoe 9 na 8 dia lasa 3, 2 trano sisa tena mihena satria mba hividana sakafo ho an'ny ankizy isan'andro. Mangataka vahaolana avy amin'ny fitondram-panjakana araka izany ireto mponina manodidina ny renirano Ikopa eny Anosizato ireto. Efa misy ihany tahaka izao isan-taona saingy naharitra ny tamin'ny tindry amin'ny toraka ity noho tsy fahampiany ny rotsakorana. Vaovana trangam-piarahamonina hafakely no entsika manaraka nanaitra ny mponina tany Atongopahatra, distrikta Sambava, ny filatsahana fonjam-bingoavana avy tany an-danitra. Natao ny fizana sy ny fanadadiana ka fantatra fa ana orinasa Amerikanina ilay fitaovana entina mizara aterineto amin'ny faritra saro-dalana manerana ny planeta. Ny resaka tamin'ny manam-pahaizana momba ny aikitana eto amintsika mikasika io trango io androany miarosorojo ravaka sy Dolphe Rakotiniana. Atairana ny an'ny mponina tao Antongopahatra distrikta Sambava tamin'ny fipoahana reny izy ireo. Nandritra ny fotoana nilatsahan'ilay karazana fonjam-by avy any ambony rahona. Ny alahady teo tokony ho tamin'ny valora sasany maraina no nisehoan'ilay tranga tao andrefa-tanàna Antongopahatra rehefa nozahana fonjam-by goavana misampatsapana no hitan'ny mponina tao anatin'ny alan-drofia. Ora vitsy tao ry nilatsahan'ilay fitaovana tonga nijery fotony zava-misy ny lehibe ny fokotany tany an-toerana. Nanao fanadihadiana ihany koa ny zandary. Fantatra fa anao satelity ilay fitaovana any orinasa X any États-Unis amin'ilay tetikasa lonina izy io. Entina mizara internet amin'ny faritra saro-dalana manerana ny planeta. Tsy hoe nilatsaka ilay izy fa nalatsaka mihitsy ilay izy. Raha ny durée an'ny fandehanany eny amin'ny stratosfera eny dia mahatratra eo amin'ny centaine de jours eo. Dia tonga amin'ny fotoana anankiray dia tsy maintsy hoe alatsaka ilay izy dia misy procédure izay arrange zareo moa zany déployer parachute izy dia milatsaka amina vitesse tena kely dia kely izy midina tany dia zay no mahatonga anazy hoe tsy dia tsimba be ohatran'iny. Misy GPS tsinona miaraka amin'ny zavatra iny dia efa misy ekipa zany mandray an-tanana ny fandraisana anazy sy fakana anazy eny amin'ny toerana izay nandatsahana zareo anazy. Efa mikajy mialoha ny faritra andatsahana ilay fitaovana ilay orinasa Amerikanina ka kendrena ao anatin'izany mba tsisy fiantraikany loatra amin'ny tontolo iainana sy ny mponina eo amin'ilay toerana. Araka ny fanazavana nomeny ny manam-pahaizana momba ny aikitana eto amintsika. Mety hoe misy hazo azo kely mety tapaka na ohatr'izany fa tsy tena hoe mi-influence be amina tontolo iainana na ohatr'izany ilay izy.
mety hoe nieritreritry ry zareo hoe tsy tiandry zareo alatsakana anaty ranomasina ilay izy dia Madagasikara no akaiky indrindra hoe terre afaka andatsahana an'ilay izy dia nalatsany teto Madagasikara. Mety izay angamba ilay eritreritry ry zareo tao anatin'ilay izy. Tsisy zavatra hoe mampatahotra, tsy hoe fitsokolovan'ny avy any ivelany iny na hoe hijerena ny renakivotany eto Madagasikara na ohatr'izany fa zavatra tena normal be ilay izy. Itsika koa raha mariana, tsika zany tsy manana contrat amin'ny zareo amin'ilay resaka distribution internet fa ny eto Afrika ny any Kenya no manana contrat amin'ny zareo. Mety hoe zavatra tokony ho any Kenya izy fa ilay izy moa voky hoe any amin'ny stratosphère dia etin'ny rivotra eny dia farany tonga aty Madagasikara dia tsisy fitantsony fa tsy maintsy hoe ampidina ilay izy dia récupérena dia averina alefa indray ohatra. Talohan'izao voalaza fa efa nisy potika satelita ny latsaka ihany koa nanakaiky ny nositsika tany amin'ny ranomasimbe indianina. Ary tsy ari-tanan'olombelona fa voajanahary kosa ilay singa nitotona teto Madagasikara tamin'ny taona 2024. Meteorita nomeny manam-pahaizana anarana hoe Benenitra, mitovy amin'ilay tanàna ny Latsahany. Mariana fa tsy nisy zavatra simba na ainana fohy tamin'izany. Fa taorian'ny niraisan'ny filoham-pirenena azy ireo dia niraisy ny ministera ny folo alindasy ny etamajoro ny tafika androany ilay mpianatra avy eo anivon'ny CMIP amin'ny Fianaratsoa izay larina faharoa nanerina ny nosy tamin'ny fahazona noty ambony indrindra ho an'ny fanadinana baccalauréat sokajy série C nomena mari-pakasitrahana sy solosaina enti-tanana izy androany. Fanampanazavana. Ranarson Faelino, enfant de troupe avy anivon'ny CMIP Fianaratsoa, voavaka baccalauréat série C farany teo ary faharoa nanerina Madagasikara tamin'ny fahazona noty ambony indrindra. 17.4 tamin'ny 20 ny noty azony tamin'izany. Mazava azy fa nisy niezaka manokana nataony. Ezaka moa zany misy ihany tsy maintsy hoe misy niezaka amin'ny fahazona vokatra ohatr'izao fa zahay koa nanampy anay koa ny lehibe tao amin'ny toby na ara-pitaovana zany na ara-torohevitra. Izay koa nisy ny avantageny koa satria zay miara matory eo any zany zay dia ohatrany hoe devoir ny groupe foana ny ataonay zany fa tsy ohatrany civil zay hoe samy mody any an-trano dia rehefa tsy hay ilay izy dia afa misy anontaniana fa tsy hoe mijanona amin'izao rehefa tsy fantatra ilay izy. Faniriny sy tanjona hotratrariny Faelino ny ho mpanamory fiaramanidina mpiady any aoriana. Nametoky azy raha teo minitsy ny folo alindahy sy ireo mpitantana anivon'ny etamajoro ny tafika. Ny antony nisafidianako ny hanao mpanamory satria efa hatry ny mbola kely dia efa zay foana ny fanirina ary maro ireo zazalahy kely zany foana fanirina fa saingy hoe sarotra moa ny atongavana amin'izany fa efa miezaka ohatr'izao dia misy ny occasion ahafahana manao an'izay. Taoriana niraisan'ny filoham-pirenena ny radioelina azy sy ireo mpianatra mendrika avy tamin'ny lafivalonynosy dia niraisy ministera ny folo alindahy sy ny etamajoro ny tafika i Faelino androany. Mari-pakasitrahana sy solosaina enti-tanana no azony tamin'izany. Ary ny farany vaovao ara-panatanjahantena mahakasika ny taranja baolina kitra totosa amin'ny farany herinandro lasa teo ny andro faharoa ho an'ny Orange Pro League na ny fanany national amin'ny sokajy division elite. Maro lalao rava ady sala ito amin'ny farinandro avy izany amin'ny alalan'ny andro fahatelo. Omenantsika tao anatin'ity fanadidina manaraka ity avokoa ny makasika ireo. Nisongadina indrindra tamin'ireo voka-dalaon'ny Orange Pro League andro faharoa ny faharesena faharoa ho an'ny Fosa Junior avy any Boeny izay tompon-daka Madagasikara farany. Lavon'ny Kosfata amin'ny isa telo noray izy ireo ny sabotsy tolakandro lasa teo teny amin'ny LGK Plus Stadium Bypass. Ny miaramila nokatra nisy tamin'ny alalan'ny penalty ny Dakany Berajo. Nosalainy fosa izany avy teo ary nampitombo nisy tena misolatra be ho an'ny Kosfa ry Balosy Moma. Ratsevina dia efa niondrika teo anatrehany 5FC anisa aotra norainy Fosa Junior tamin'ny andro voalohany izay nitanterana tany mikianjara be mananjara. Ifandona amin'ny LGK Plus indray izy ireo ny alahady ho avy izao amin'ny rora sasany iny amin'ny LGK Plus Stadium. Tombo voka-dalao hafa dia lalao telo ny rava ady sala samy tsy nitokona DCA sy AS Adema. Roa kosa ho an'ny Tekitra sy LGK Plus tany mikianja amin'ny Barika Dimy Tomasina. RS Ray ho an'ny Zanakala FC sy Knapsa Sport Disciple FC tany mikianjana Pasambaza Fianaratsoa. Ankoatr'ireo dia lavon'ny 5FC anisa roa noray ny Jet Kintana ary no mitsano nisoka foty anisa telo nohatra ny 3FP Toliara. Raharaka ny filarina Vonjomaika dia mitarika aloha ao amin'ny Conférence Nord ny 5FC manana isa enina arahany LGK Plus isa efatra. Telo avy ho an'ny Jet Kintana sy Kosfa, iray ho an'ny Tekitra ary tsy mbola nanana isa kosa ny Fosa Junior. Ho an'ny Conférence Sud kosa dia mitarika Vonjomaika ny Zanakala manana isa efatra arahany Risoka fotsy FC Ilaka samy manana isa telo. Isa ray avy ho an'ny CSTFC, Adjesaya ary AS Adema ary ny 3FP Toliara izay tsy mbola nahazo isa no mamarana Vonjomaika amin'ny filarana.
iroso amin'ny andro fahatelo ny Orange Pro League nyfarany anandro avy zao. Ankoatra ny lalao ny LGK Plus Fosa Junior, dia isan'ny songadina ny fandona Esa Demas izanaka FC, Jet Kintana Skosfa ary ampetrahany Isoka Foot amin'ny fianaran-tsokosa ny FC Ilakaka. Ny amarantsika ny fiarana dia ny fanomezanao ny mety toetry ny andro ho an'ny Rampitso sy amin'ny ankapobeny. Miamanatona akaiky ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara amin'izao fotoana rivodoza Eloise ary Isi Orambe sy rivotra maro entiny amin'izany raha vinavinaina dia amin'ny Rampitso Alina no hiditra an-tanety izany rivodoza izany izay matanjaka tokoa loatra eto 100 km isan'ora ny rivotra hoentiny. Miankina amin'izay ihany koa mazava ho azy ny toetry ny andro an'ny Rampitso amin'ny tapany avaratry ny nosy zao dia fantatra fa nomboka andraona ny any amin'ny faritry Sava ary efa misy orana manify izany. Ny any amin'ny faritry Diana kosa dia fandimy ny orana sy ny masoandro ho an'ny Rampitso izay toetrandro izay manodidina ny 420 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana ho amin'iny faritra iny. Any amin'ny tapany andrefana kosa faritany Mahajanga dia andraona avokoa ireo faritra rehetra Betsiboka, Sofia, Boeny ary Melaky ho tonga 430 degré Celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Melaky raha voavinavina ho an'ny Rampitso zay. Faritany Tomasina dia hijojo ny orana amin'ireo faritra rehetra aloatra Mangoro, Analanjorofo ary Atsinanana. Somary mbola nifinify zany ny tapany Maraina, ny Takariva kosa nomboka ho avy mafy izany no ilay rivodoza izay manantana amin'ny toeran'iny amin'izao fotoana izao. Ary ny faritany Antananarivo dia somary andraona ho aneto Analamanga Rampitso. Afana ihany nefa satria andidina ny 20 hatramin'ny 30 degré Celsius maripana. Ao ny faritra Vakinakatra sy Bonglava ary Itasy dia ifandimy ny raona sy masoandro. Faritany Fianaratsoa dia ifandimy ny raona sy masoandro any amin'ny faritra Moromani, Matsiatra Ambony, Iorombe, Vatovavy ary Atsimo Atsinanana. Andidina ny 17 degré Celsius ny maripana hatramin'ny 20 degré Celsius izany. Ary ny farany faritany Toliary anorana amin'ny faritry Anosy ifandimy amin'ny masoandro nefa izany, ifandimy kosa ny raona sy masoandro ho an'ny faritra Androy. Somary anorana ihany koa ny amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana Rampitso anomboka ny Takariva raha ny voavinavina anatin'ny toetrandro. Izay koa marina fiarantsika isaoranao be deaibe naraka azy hatramin'ny farany, manasanao anjoy hatrany toy ny fiarahana sy ny fandaharana eto amin'ny Dominina. Izay kosa metraka mandrapeona amin'ny fotoana manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao Shamsul Beoririka ilay fanta-daza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Niveau d'habits en boîte bravo. Mora talakarain. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka.